Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmena, box 15, si box 37. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous présente le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Oro double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Libby, mon détergent préféré. Libby nettoie. Libby vous présente le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libby, Green and Healthy Home. Maman Lisa, c'est l'heure. Paty Presto manolotra anao ny le JT. Presto, mamango kokoa. 20 taona ny ara-dalana sy ny kojakojana ny moteranao samy solobe horirika ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koréana sy japonais ary européenne. Tranombarotra Chamsoul manolotra anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau Elsa Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Kobae, be otrikay, mety ho andretra. Kobae, 10 ariary ny fonosana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Kobaen manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ankafaliana indray tompoko lahy sy tompoko vavy no hitsidiana ny tokantranonao ary anasananao ampanajana. Anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany omenanao avy hatrany ary ny lohatenim-baovao. Andrasana amin'ity herinandro ity ny fahatongavan'ny fatrambaka sy ny andiany voalohany nafarany Madagasikara taorian'ny fidirana anatin'ny rafitra COVAX nafanganana ny fahafahana namoaka ny vaksiny dia ny Covishield raha ny fanazavana nentin'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka omaly. Tsy voalohany fitondram-panjakana ny tambo-karaman'ireo mpitsabo mpiandry raharaha teny amin'ilay voatel Andavamamba araka ny loharanom-baovao voazainay tamin'ity androany ity. Mahatratra 10 sy 3 farafahakelin'ireo olona maty ny Covid-19 amin'ny endriny vaovao any Inde raha ny isa voaray tao anatin'ny iray andro raha toka efatretsy ny tranga vaovao. Tsy mbola mihemotra loatra eto ny fanadinam-panjakana ao amin'ity taom-pianarana ity masona nefa izay avy tany fandaharam-pianarana manome sosokevitra ny anavoazana ny baka tetezamita iampitana amin'ny baka amin'ny endriny vaovao kosa ny PASEM na ny fiaramienta ny fikambanana ny sindika ny fanabeazana eto Madagasikara. Sarotra ho an'ny orinasa afaka mba mampiasa hatramin'ny arivo kosa ny ampiena ho 10 ireo mpiasa ao aminy araka ny fanadihadiana izay nataonay tamin'ity androany ity. Satria-baovao arahanao mazava ho azy atao anatin'ny le JT ireo ary dia mbola anasananao ampanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Araka ny fanarahanao tao anatin'ny lohatenim-baovao 2 dia andrasana amin'ity herinandro ity ny fahatongavan'ny fatrambaka sy ny andiany voalohany nafarany Madagasikara taorian'ny fidirana anatin'ny rafitra COVAX. Nafaingana kokoa ny fahafahana namoaka ny vaksiny dia ny Covishield raha ny fanazavana nentin'ny Ministeran'ny Fahasalamam-bahoaka omaly ny fitondram-panjakana no lohalaharana amin'ny fanafarana sy ny fandrindrana ny fitsinjarana ny fanaovam-baksiny ary vondron'olona efa no faritana mialoha no isitraka izany voalohany araka ny fanazavana hatrany ary dia hoentiny rindra tahiry sy rivinirina tekaleo atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ny antsipiriana izay vaovao izay. Amin'ny zoma fito May ho avy izao no nambarany profesora Antrala Jean-Louis Rakotovao ministry ny fahasalamam-bahoaka fa ahatongavany andiany voalohany nafarany Madagasikara ny vaksiny avy amin'ny rafitra COVAX Covishield diny savidina ity rehefa nambara fa niarahana nanapaka tamin'ireo manampahaizana momba ny fahasalamana eto amintsika dia ny Académie nationale ny médecine
tsy mbola nolazaina mazava ny fatram-baksinina farany fanjakana saingy notsindriny ny filoham-pirenena Andry Rajoelina kosa fa vaksiny tsy natao an'ny rehetra ireo vaksiny andrasana amin'ity herinandro ity ireo. Vaccination ciblée fa tsy vaccination de masse. Fantatsika tsara hoe miteraka inona zany vaccination de masse zany. Fantatrareo hoe ny tany Inde nanao vaccination de masse. Miteraka inona zany? Manasa anareo mpanao gazety mba hanao famakafakana. Ny tany Grande-Bretagne nanao vaccination de masse. Miteraka inona zany? Anjaratsika no mitondra valiteny amin'izany sy ny professeur. Ny tao Afrika Atsimo nanao vaccination de masse, miteraka inona zany? Noho izany nataontsika dia vaccination ciblée. Inona ciblée zany hoe olona voatokana ihany no anaovana ny vaksiny amin'izao andihany voalohany zao. Ao ny mpiasan'ny fahasalamana, ao ny mpitandro ny filaminana, ao ireo zokiolona zay fitopolo taona mihoatra. Ankoatran'izay moa raha misy olona hafa volontaire dia jerevany monsieur le ministre ny fahasalamana. Ialana amin'ny fanararaotana sy ny kolikoly ato anatin'ny fiatrehana ny valanaretina dia nitsindriny ny filoham-pirenena fa tsy misy olon-tsotra nampandra ratsy miankina mahazo alalana hanafatra sy hivarotra ny vaksiny. Ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izay misolotena ny fitondram-panjakana ireriany no manafatra mandrindra sy manara-maso ny fanapariana izany. Efa tomombana avokoa hoy ny ministra ny LAM ampisitrahana ny vaksiny ho an'ireo atao vaksiny mialoha. Fomba roa samihafa no nidiran'ny fanjakana malagasy ahafahana manafatra ny vaksiny fanefitry ny Covid-19. Ny voalohany dia ny rafitra Covax nanome ny Covishield hovidiny. Ny faharoa kosa dia ny vondrona afrikanina. Ity faharoa ity dia amin'ny septambra no ho tonga izay azon'ny firenena mikambana ao aminy fatram-baksiny enetsy isa maimaim-pona. Etsekilan'izay dia efa manokatra ny fisoratana anarana ho an'ireo teran-taniny maniry isitraka ny vaksiny kosa ny maso io frantsay eto Madagasikara raha ny fampalalana tao amin'ny tranonkalany. Johnson avy amin'ny laboratoire Johnson & Johnson no nisafidiana raha toy ny Covishield no naharesy lahatra ny fitondram-panjakana malagasy. Azavaina aminao kosa ato anatin'ity sary manaraka ity araka izany ny Covishield izay vaksiny novokarin'ny laboratoire indiana mitovy tsisy valaka amin'ny vaksiny AstraZeneca, vaccin à vecture virale izany hoe karazany ilay tsy mikaretina mihitsy no namboarina sy no alefahana mba ahafahan'ireo hery fiarovana mamantatra ny tsy mikaretina raha miditra anatin'ny vatana indray ary dia fatram-baksiny na dose roa mielanelana no ilaina amin'izay. Ny université ny Oxford any Angleterre no namokatra ny vaksiny miaraka amin'ny orinasa AstraZeneca. Ankehitriny moa dia antsoina hoe Vaxzevria ny AstraZeneca na Covishield ihany koa. Tany Inde dia ny laboratoire Serum Institute of India miaraka amin'ny orinasa Verity Pharmaceuticals no namokatra azy. Toy izao ny fomba fiasany. Napetraka tanatina vecteur viral izay karazana fonina sela ihany ny tsy mikaretina mitondra ny coronavirus nalefahana. Adenovirus anagidro izay karazana tsy mikaretina mitondra sery ireny no ampiasaina ho vecteur viral izany. Io adenovirus io no mitondra ilay tsy mikaretina ao anaty vatana. Tsy mamono io adenovirus anagidro io ny hery fiarovana satria tsy mitondra loza ho an'ny vatana zany. Ny ao anatiny kosa no misy ilay tsy mikaretina coronavirus izay efa namboarina sy nalefahina ka rehefa mivoaka avy tao amin'ilay vecteur viral zany ilay tsy mikaretina dia miomana ny hamono sy hiady amin'io tsy mikaretina io ny hery fiarovana ao anaty vatana. Hany ka rehefa tena ilay coronavirus no miditra dia ho mora foana amin'ny hery fiarovana anaty vatana ny hamantatra sy hiady aminy. Izay ny fomba fiasa fa raha ny eo amin'ny fiantraikany sy ny fahombiazany indray dia somary nampiaia ny vaksiny izay novokarin'ny laboratoire tany amin'ny fiandohan'ny taona 2024. Nisy mihitsy aza firenena nampiato ny fanafarana azy saingy efa dila ny aya ankehitriny raha ny fanombanana sy ny fikarohana izay nataon'ny fahefana ambony misahana ny fahasalamana na ny HAS ao Frantsa. Tsapa sy hita aorian'ny iray volana nandromana olona salama ka niatrika ny coronavirus ny vokatra
520 isanjato ho an'ny sokajin'olona eo anelanelan'ny 20 sy ny 4 taona, 7 isanjato ho an'ny sokajy 5 hatramin'ny 7 taona ary 20 isanjato ho an'ireo mihoatry ny 20 taona. Tsikaritra ihany koa fa mahomby kokoa ny vaksiny raha tsy niromona fanindroany na ilay hoe rappel ka 3 volana eo ny elanela ny tsindrona voalohany sy faharoa. Anisan'ireo tranga mety iseho aorian'ny vaksiny na effet secondaire ny fitsitseman'ny lalandra na ilay thrombose saingy ambany no ny tampasitranana ny tany raha ny fikarohana nataon'ireo siantifika hatrany. Noho izany, olona mihoatry ny 20 taona tsy manana fahasarotana na allergie amin'ireo singa misy ao amin'ny vaksiny no afaka mandray izany. Omenanao indray ny fivoarany tsy mikaretina Covid-19 izany hoe ny antotanisa mameno fivoarany tsy mikaretina Covid-19 eto Madagasikara. Ny ampy 120 ireo laviny Covid-19 teto Madagasikara omaly raha ny antotanisa nivoaka tamin'ity androany ity. Misa 120 kosa ny tranga vaovao tamin'ny fitiliana tao, misa 250 sy 500 tao anatin'ny 2 andro ny fanesy, misa 320 ireo namony ainy ary 550 sy 700 ireo fantatra vavoany tsy mikaretina. Misa 220 sy 700 sy 3 etsy andaniny ireo mbola manaraka fitsaboana raha toka misa 720 sy 300 ireo manana fahasarotana eo amin'ny soritra aretina. Tafiakatra 770 sy 700 ireo laviny Covid-19 hatramin'ny siny tsy mikaretina teto Madagasikara. Ny ampy 120 mantsy nisany maty vokatry ny Covid-19 omaly raha ny antotanisa nivoaka tamin'ity androany ity. Mitotala 120 kosa ireo fantatra fa mitondra ny tsy mikaretina tamin'ny alalan'ny fitiliana natao, misa 250 sy 500. Nilaza ny filoha omaly fa nahitam-pianana ny tranga vaovao tao anatin'ny 520 andro. Fiainana izay niankina tamin'ny fepetra noraisina toy ny fanakatonana ny faritra ho iatrany izy. Raha toka nahitam-piakarany kosa ny olona mitondra ny tsy mikaretina any amin'ny faritra mbola misokatra toa ny Vakinakaratra sy Toliara izay nandraisana fepetra vaovao. Miankina amin'ny fitiliana vita nefa etsy andaniny manamarina fa nahitam-pidina ny tranga vaovao na tsia. Raha tao anatin'ny 2 andro ny fanesy, fitiliana misa 220 sy 200 no nahafahana namantatra ireo olona misa 550 sy 700 mitondra ny tsy mikaretina. Misa 70 sy 700 sy 100 ny fitiliana vita ny sabotsy lasa teo raha toka ny ena antsasany omaly alahady izay mitotala 250 sy 500. Hatreto misa 220 sy 700 sy 300 ireo manaraka fitsaboana amin'izao fotoana izao. Mampiseho ny tranga fahasarotana ny 700 sy 300 amin'izy ireo. Hatramin'ny siny ny tsy mikaretina Covid-19 teto Madagasikara kosa mitotary 150 sy 700 sy 7 sy 3 alina ireo fantatra fa efa voan'ny Covid-19. Fa tsy voalohany fitondram-panjakana ny tamboka ramany ireo mpitsabo mpiandry ray teny amin'ny Lève Hotel Andavamamba araky ny loharanom-baovao voajanay tamin'ity androany ity. Tsy nisy mpitsabo mpiandry ray intsony araka izany ireo marary teny an-toerana omaly alahady tontolo ary mbola nitohy hatramin'ny maraina teo izany raha nambara ny mpiandry marary iray nijoro vavolombelona na namarina izany. Efa nisy lavo anefa ho hatrany ity farany teny amin'ny toeram-pitsaboana io ka manay ireo fianakavian'ny marary. Teny an-toerana nanao izay fanadihadiana izay ny mpanao gazetinay Iaina Rabarso sy Dolphe Rakotony Iaina. Mpiandry marary iray teny anivon'ny hôtel hôpital Covid-19 Lève Hotel Andavamamba no nijoro vavolombelona noho ny ambarany fa misy tandrevaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fitsinjovana ireo marary ny valinaretina Covid-19. Raha ny fanazavany, tsy nisy mpitsabo mpiandry raharaha ireo marary efa ho 40 teny amin'ny hôpital hôtel Covid-19 Lève Hotel omaly alahady tontolo. Mbola toraka izany ihany koa no nitranga hatramin'ny maraina teo. Ny zavatra miaina anay tao izany miaraka tamin'ny marary dia hoe tsy nisy dokotera dia mpiandry raharaha tao nandritra ny fotoana omaly maraina mandrapatonga ny androany maraina. Dia lasa fisainana ihany izay tokoko momban'ilay fandraisana tanànan'ilay marary satria izahay izao dia miaina
ny zavatra nisio tao fa misy marary efa mafy taonimoa fandraisana marary io fandraisana marary ny Covid-19 dia ferinana ihany zay tompoko hoe nahoana moa tsy mba misy mpitsabo maty ihany na ny fandraisana tanana fa izao hoe zany isaka tokony atao fanjakana zany efa lasa mampiasa saina tsy fantatra hoe mety ivavy ny olana sa mbola mety hataritra. Tsy fandoavan'ny fanjakana ny tampikarama ireo mpitsabo mpiandry raharaha no antony ity tranga ity. Narabaiko raha teo ireo mpitsabo fa tokony hatsara aloha ny asany. Mpianatra eo ampamitana fianarana ho mpitsabo miisa 2 no ansisany andraikitra ireo marary rehetra teny Andavamamba ny Alahady tontolo. Izaho anaty sehatra fahasalamana ihany azoko dia manesadresaka tamin'ny namana tao dia ny zavatra fiainako zany dia hoe tsy tonga ny dokotera tokony manao mpiandry raharaha no tsy fisian'ny indemnité ho an'izy ireo zany dia tsy afaka mandray ny raharaha zany ireny dokotera ireo ary indrindra koa misy teny latsaka zany avy tany ambony afa ny fitondram-panjakana zany dia hoe aleo hitsaratra aloha zany ny asa ataon'ny zareo aloha. Mpianatra eo ampamitana fianarana dokotera izany hoe fanaovana tezy no miandry raharaha tao mianadara dia izy mianadara eo zany no miassureny bâtiment anankitelo tao amin'ilay hôtel dia raha ny partie tany amin'ny misy anay mihitsy zany dia efa tokotokony takariva tamin'ny 5 ariva tamin'ny andro noaly zany vao afaka nandalo tany zareo satria mbola nanisy ireo hôpitaly iray manontolo. Tsy nisy fiantraikany tamin'ny marary aloha ny tsinisin'ireo mpitsabo mpiandry raharaha ireo, saingy kosa mampanay andra toka mateti-pitranga no ny fisian'ireo marary mila fizahana akaiky. Efa nisy ny marary nodomandry tao amin'ny hôpital hôtel Covid-19 Lève Hotel hatramin'ny nisokafany miandry fitondram-panjakana ny fianakavian'ny marary hamahaingana ny olan'ireo mpitsabo sy ny mpiasa ny fahasalamana. Fa nivadika ho CTC19 hanampy ireo fandraisana marary ny Covid-19 eto amin'ny faritra Analamanga ny Institut Supérieur de Travail Social eny Mandrimena Andoranfotsy noho ny fitombon'ireo tranga vaovao eny amin'ny distrika na Tsimondrano no antony nandraisana izay fepetra izay androany no sokafana tamin'ny fomba ofisialy ny toerana ary afaka mandray marary miisa 100 eo. Tonga teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato hanikeo maraina ihany koa ireo bouteille d'oxygène nandiany faharoa miisa 2 arivo anampy amin'ny fitsaboana ireo marary ny Covid-19 eto Andrenivohitra hatrany Aina Rabarso sy Dolphe Rakotoniaina no mitatra ny andindiny izay. Ny tombo isa ireo tranga vaovao ny Covid-19 eny amin'ny distrika na Tsimondrano araka ny fivoarany antotanisa mivoaka ofisialy isan'andro. Miisa 7 raha ny omaly alahady manokana. Antony namadihana ny STS Institut Supérieur de Travail Social eny Mandrimena Andoranfotsy ho lasa CTC19 izany. Handray ireo mponina manodidina eny amin'ny distrika na Tsimondrano izay marary ny Covid-19. Nosokafana androany ny toerana ary afaka mandray marary miisa 10. Mabetsaka mponina anti-district manerana Madagasikara dia somary manatombo. Hitantsika ireny amin'ny hainao manjery ny tatsa mahakasika ny olona voan'ny Covid dia isan'ny zavatra noeritreretina mihitsy ny atongavana zao CTC izao aty amin'ny district eny Tsimondrano satria tokoa mantsy raha ohatra ka aty le marary dia mandeha kilometatra maro vao tonga ny Antananarivo renivohitra. Amin'izao fotoana zao dia efa manakaiky ny vahoaka ny CTC na ny hôpitaly ankoatran'ireo CSB anankivalo izay efa miasa manerana district na Tsimondrano. Anisan'ny mandray anjara mavitrika amin'ny ady atao amin'ny Covid-19 ny fiangonana katolika. Toerana voalohany eto amin'ny diocèse Antananarivo natolotra izy ireo ity CTC19 IST eto Andoranfotsy ity. Fa ankoatra izay dia efa nanolotra ihany koa izy ireo tany amin'ny diocèse ny Toliara ary tsy vitsy ireo maserany amin'ny faritra manolotra CTC19 fitsaboana marary. Fa ny eto amin'ny diocèse Antananarivo zany dia ity no natao CTC fa akoatran'izay ataoko manana ny hôpitaly klinika Katofotsy izay mandray ihany koa an'ireo marary ny Covid dia akoatran'izay ireo toerana any ambanivohitra manerana ny diocèse misy ireny dispensaire ny masery ireny fa ilay hoe atao CTC dia ity zany.
tonga androany maraina teny amin'ny seranam-piaramanidina ivato ihany koa ireo bouteille d'oxygène andiany faharoa miisa 2 na farany fitondram-panjakana avy any Chine anampiana ny ady atao amin'ny valinaretina Covid-19 eto Analamanga. Araka ny kabarin'ny filoham-pirenena omaly alina dia nanatrika ny fitsenana izany teny an-toerana izy ary nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny CTC19 mandromena andoharany fotsy. Fanisan'ireo firenena tsy mbola afabela amin'ny tia mikaretina Covid-19 ity Inde amin'izao fotoana izao mahatratra 500 sy 3,000 farafahakeliny ireo olona matiny tsy mikaretina amin'ny endriny vaovao any Inde raha ny isa voaray ao anatiny 420 ora raha toa ka 4 hetsy kosa ny tranga vaovao manaminy mety hipartany virus indiana ny akabeazan'ny firenena any ivelany ny fanesy araka izany ny fanampiana ny Inde. Au moins 3500 morts. Manometsy ny fomba famehezan'ny fitondrana ny Covid-19 ny ponina ao Inde. Antony mahatonga ny taham-pahafatesana ambony any an-toerana, ny tsy fahatongavan'ny fitaovana ara-potoana, eo ihany koa ny fahafenoan'ny hôpitaly, kanefa tsy misy vahaolana avy amin'ny fitondrana. Tsy latsaky ny 5,000 sy 1 hetsy ireo maty ny Covid-19 amin'ny endriny vaovao ao Inde tao anatin'ny 30 andro. Ka nampiakatra nisan'ireo laviny tsy mikaretina ho 3,500 serivo sy 1 alina sy 2 hetsy tamin'ity taona ity. Miaina ao anatin'ny aretina tanteraka ny ponina ao Inde hatramin'ny sy ny variant vaovao tsy tapaka ny fandoroana amin'ny faty. Mampiseho ny faharesen'ny firenena izao ary fandoson'ny mpitantana mandisy fanantenana ny zava-misy tsy nahazo ara-potoana ny fitaovana hitsaboana ny Covid-19 izahay ka namony iraiko aho. Etsy andaniny manaminy mety hipartany ny virus indiana ny ankabeazan'ireo firenena sasany toa ny Italia sy Espagne. Nahitana io tsy mikaretina avy any Inde io mantsy ny mpanamory miisa 5 tao Espagne ary efa nanaraka ny fitsaboana avy hatrany. Toerana iray ao Italia izay toeran'ireo indiana narivony no lasa faritra mena ihany koa tsy azo ivezivezena rehefa fantatra fa nahitana tranga Covid-19 miisa 420 tamin'ny fitiliana mitotaly 50 isa. Tsy mbola fantatra kosa nefa na ilay tsy mikaretina avy any Inde izany na tsy. Efa tonga tsikelikely ao Inde amin'izao fotoana izao ny fitaovana anampiana amin'ny ady atao amin'ny Covid-19 avy amin'ny firenena 40 isa. Isan'ireny tavoangina oxygène miisa 400 sy ireo fanaovana fitiliana analiny avy amin'ny Amerikanina, i Allemagne sy Frantsa izay nahatonga ny fanampiana ihany koa ny sabotsy lasa teo. Andrasan'ny ponina ny sy ny fitantana mangarahara amin'ny fampiasana ny fitaovana. Anisan'ireo firenena nanampy anay farany teo i Inde, matadidy ny soa ny fanaovany i Frantsa ka nitondra ny anjara birikiny. Lahara-pahamehana ho an'i Inde ny fanaovam-bakisiny, saingy tsy maharaka izany noho ny tsy fahampian'ny fatram-bakisiny eo am-pelantanana. Niroso tamin'ny fanaovam-bakisiny fahobe ho an'ny ponina tao an-toerana ary ny governemanta ny sabotsy lasa teo. Mahatratra 520 tapitrisa amin'ny ponina mitotaly 1,3 miliara no efa nahavita ny vaksiny fandrony. Fa nigadina teny Ivato io maraina io ny fiaramanidiny kompania Air France ampody ireo vahiny tafapetraka teto Madagasikara na ilay vol de rapatriement tsy nitondra mpandeha io zotra AF 934 io saingy ireo mpanamory sy ny ekipage ampolo no napetraka tamina hotely iray mandra-piandry ny fodiana ny talata hariva. Na tsy misy aza ny mpandeha mampametraka aiai hatrany ny fisiana vahiny avy any ivelany manitsaka ny faritry Madagasikara. Tamin'ny 10 maraina teo no nigadina teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny fiaramanidina Boeing 777-200 ny kompania mpitaterana Air France avy tany Paris. Ny alina tao amin'ny seranan'ny Charles de Gaulle ny alahady hariva ny zotra AF 934 ka nigadina tao Ivato io maraina io. Tsy nisy mpandeha tao anaty fiaramanidina saingy ireo mpanamory sy ny mpanamory ara-barotra izany hoe ny ekipage no avy dia nitsenaina teny Ivato. Ampolony teo eo izy ireo ary avy hatrany dia nivantana tamina hotely lehibe iray eto an-drenivohitra. Ny talata tolakandro izao ihany no hiala ao amin'ny hotely io izy ireo ka hitondra ireo mpandeha amin'ilay vol de rapatriement. Heverina ny tsy maintsy isian'ny fampanajana ny fepetra ara-pahasalamana amin'ireo mpanamory sy ny mpiara-miasa aminy ho fisorohana ny fiparitahan'ny valanaretina
saingy mipetraka hatrany ny aiay amin'ny fisina olona avy any ivelany migadona eto amin'ny firenena. Fantatra fa efa fanaon'ny kompania Air France tamin'ny taona 2024 ny migadona avy hatrany ao La Réunion vantany vao avy any France izy ireo ka rehefa haky ireo mpandeha amin'ilay vol de rapatriement vao mizotra eto Madagasikara avy eo. Sosikevitra aroso ny hamerenana izany fepetra izany mba hiantohana tanteraka ny tena fikatonan'ny sistany eto Madagasikara. Manitsaka ny 5 andro vaovao hiatrehana amin'ny amiana ara-pahasalamana ny vahoaka eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Naomby ny fepetra noraisina araka nambara ny filoha nandritry ny resadresaka izay nataony tamin'ny mpanao gazety Omaly. Mitohy ny ankamaroan'ireo fepetra nahita fahombiazana teo aloha, nisy kosa nefa no nasy mpanavaozana isan'izany ny fitohizan'ny fampianarana ho an'ny mpanala fanadinana sy ny fanakatonana ny faritry vakina karatra ary dia hoetiny erina nara fanirososy rivinerina tekaleo ny andindiny izay vaovao izay. Mitohy amin'ny ankapobeny ny fepetra mandrafitra ny amiana ara-pahasalamana. Nisy nasimpiovana nefa ny sasatsasany tamin'ireo amin'ny fiatrehanany 12 andro manaraka. Isan'izany ny fisokafan'ny faritry Boeny sy Nosy be ary Melaky nanomboka androany rehefa nakatona tanteraka nandritry ny fotoana maromaro izay. Naomby ny fampiaran'ireo fepetra tany an-toerana ka izao nahitana vokatra tsara izao raha ny nambaran'ny filoha Omaly. Na izany aza, mitohy ny fanentanana amin'ny fanajana ny fepetra any amin'ireo toerana voalaza ireo. Itsinkilan' izay, nakatona ny faritry vakina karatra Matsiatra ambony Anosy noho ny fitombony marary. Eo amin'ny sehatra ny fanabeazana indray, niverina nianatra androany ireo ankizy manala fanadina mpanjakana rehetra manerana ny Nosy. Miverina mianatra kosa, ny mpianatra rehetra any amin'ny faritra sy nakatona saingy tsy maintsy manaraka ny fepetra hatrany. Ankoatra izay, amin'ny nora maraina ka hatramin'ny 5:00 no misokatra ny tsenam-pokotany, miato tanteraka ny sidina nabakabaka na anatiny na ivelan'i Madagasikara. Mbola ao anatin'ny ady amin'ny valana aretina tanteraka ny eto an-toerana amin'izao, ho atao lahara-pahamehanatra ny fahasalamam-bahoaka hoy ny filoha, kanefa tompona andraikitra voalohany amin'ny tenany ny tsirairay amin'ny alalan'ny fanajana ny fepetra rehetra. Eo amin'ny lafiny fampianarana kosa indray tsy mbola miemotra lohatreto ny fanadina mpanjakana ho an'ity taom-pianarana ity. Imasona nefa izay avy tany ny fandaharam-pianarana mamesosikevitra ny anavaozana ny baka tetezamita ny ampitana amin'ny baka amin'ny endriny vaovao ny PASEM na ny fiara-mientany ny fikambanana sy sendika ny fanabeazana eto Madagasikara. Miverina mianatra manomboka androany ny ankabeazan'ireo mpianatra manomana ny fanadina mpanjakana. Sekoly hafa kosa no mandray an-tanana ireo mpianatra mianatra amin'ireo sekoly nivadika ho toy ny CTC 19 ary dia hoetiny Fenoaja Arianina sy Anjara Kotonoray ny andindin'izay. Miverina an-tsekoly avokoa ireo mpianatra manomana fanadinana manerana ny Nosy araka ny fanapahan-kevitra vaovao noraisin'ny fitondram-panjakana Omaly rehefa avy niaina fialan-tsasatra nandritra ny iray volana. Miverina mianatra ihany koa ireo mpianatra amin'ny kilasy manelanelana ankoatra ireo mpianatra any amin'ny faritra mihidy toy ny Aosava, Analamanga, Vakina Karatra, Matsiatra ambony ary eo amin'ny faritra Anosy. Isan'ireo nampafantatra ny mpianatra tamin'ny alalan'ny tambazotra an-tserasera amin'ny tsimbola iverenan'ny mpianatra an-tsekoly ohatra ny La Salle Institution Sainte Famille. Mbola manana herinandro ireo mpianatra anomanana ny fiverenana an-tsekoly izay ampitaina ny 7 Mey. Tsy mbola misy ny vinavina amin'ny anemorana ny fanadinam-panjakana hatreto hoy ny ministry ny fanabeazam-pirenena. Hatreto aloha dia ao anatin'ny fanomanana tanteraka ny fanadinam-panjakana ny ministera amin'ny fanabeazam-pirenena. Ny rarina dia ny ahafahantsika mandresy malaky antivalana aretina ity mba ahafahantsika miverina amin'ny fiainana andavanandro ka hatreto aloha dia mbola miroso amin'izay fanomanana ny fanadinam-panjakana izany ny ministera amin'ny fanabeazam-pirenena ka miankina amin'izay mety toe-javatra mitranga manodidina n'io daty io zany no mety anemorana na hitazomana an'izany daty ny fanadinam-panjakana izany. Sekoly roa eto andrenivohitra no navadika ho toeram-pitsaboana ny coronavirus na CTC 19 noho ny tsy fampian'ny toerana fitsaboana. Ao amin'ny EPP Analamahitsy no alefa mianatra ireo mpianatra anala fanadinana eo anivon'ny EPP Soamandrakizay. Tsy fantatry ny ministera kosa ny mahakasika ny fepetra noraisiny teo anivon'ny lycée teknika Alarby.
nanao fanambarana mahakasika ny fampianarana kosa etsy ankilany ny fikambanana ny syndicat-ny fanabeazana eto Madagasikara. Tsy tokony notapahana hoy ny mpikambana ny fampianarana tany amin'ireo toerana lavitry ny aretina. Angatahan'izy ireo ny anemorana ny baccalauréat amin'ny endriny vaovao amin'ny taona 2024. Izany any PASEM dia manotra sosikevitra hoe manao teteza misy tsika amin'ny baka fa amin'ny 3 arivo dia tsy misy tsony baka teteza mita fa tonga dia le baka amin'ny endriny vaovao no ho atao. Kasika ny CEP sy ny BPC raha ohatra ka tazonina ny CEP ny BPC moa izany dia voatazona ihany fa ny anarany mety miova dia amin'izay endriny vaovao zay dia tokony any amin'ny 5 arivo mipetraka le fisehony amin'ny fisehony vaovao. Fa raha foanana ny CEP dia tokony any amin'ny 5 arivo koa zany no foanana ny CEP fa andalan'izay tsika dia manao miezaka manatanteraka amin'ireo fepetra teteza mita amin'ny fanavozana ny fampianarana eto Madagasikara. Mangataka andro iray amin'ny andro ny sekoly ihany koa ny PASEM, andro natokana hisainana mahakasika ny fanabeazana eto Madagasikara. Fa fepetra noraisin'ny fanjakana ny fametrahana ny comité de vigilance isaky ny sekoly. Tafiditra ao anatin'ny fenitra napetraka hatramin'izay. Isan'izany ny fanaovan'ny ankizy mihoatra ny 9 taona ary vavaorona rehefa ao am-pianarana sy ny fanahana toerana fanasana tanana ary indrindra ny famindrahana ny toeram-pianarana. Fa sarotra ho an'ny orinasa afaka mampiasa piasa hatramin'ny arivo ny ampiena ho 500 ireo piasa ho aminy. Misy ny vokatra tsy maintsy enjehana tsy voaza ity fepetra iray ity tao anatin'ny 15 andro farany teo ny syndicat-ny Fisemare. Valonjato farafahakeliny ny zakany orinasa ampiasaina araka ny fitsiriana nataon'ny syndicat. Vahaolana tokony apetraky ny fitondram-panjakana ny fametrahana ny elanelana iray metatra eny anivon'ny orinasa afakaba. Sarotra ho an'ny délégué ny mpiasa ihany koa ny itorika ny tompony orinasa indrindra amin'izao vanim-potoana izao ary dia hoety ny fenoaja ariana sy anjara koton'iray hatrany ny andindiny izay. Tsy voaja ny fetran'ny mpiasa miasa amin'ny orinasa afakaba nandritra ny fiboana voalohany araka ny fitarainana azon'ny syndicat Fisemare tamin'ny taondasa. Fa tiantoka ho an'ny mpampiasa ny ampiena ny mpiasa arivo ho 500. Sarotra ho an'ny syndicat sy ny mpiasa ny aneho hevitra mahakasika io tsy fanajana ny fepetra io noho ny antony maro. Tsy vahaolana hoy ny mpiasa ny fidirana amin'ny fampiantona vonjomaika na ny chômage teknika afandroany. Dia rehefa 500 no miasa dia tsy mety hiroso amin'ny chômage teknika satria ny ankamaroan'ny mpiasa amin'izao dia tsy manana congé intsony efa mivoaka moera. Dia raha ohatra zany ka mandeha chômage teknika dia matahotra zany le mpiasa hoe ho alefa chômage teknika indray ve tamin'ny 2020 rehefa tena betsaka ny tratran'ilay izy dia tonga indray 2021 dia safidy zany ny mpiasa tsy nitaraina tsy naneho hevitra fa aleon'le mpiasa zany miasa ihany dia raha filazan'zareo moa zany hoe aleonay mitsabo toy izay ho alefa chômage teknika indray mandeha. Miankina tanteraka amin'ny mpiasa ny fandehanan'ny orinasa, misy ny fatram-bokatra tsy maintsy enjehana mba tsy ho faty antoka. Teny fotsiny ihany any fitondram-panjakana araka ny syndicat fa saingy tsy mifanaraka amin'ny zava-misy. Rehefa nanontany an'le mpiasa moa zany zay satria tsy orinasa anankiray ihany tsy manana-jazy fa maromaro. Presque reny orinasa mampiasa piasa mihoatra ny arivo reny zany. Dia rehefa nanontany zay dia hoe sarotra amin'le mpampiasa zany mandrindra an'le 500. Sarotra amin'ny mpampiasa piasa 500 par rapport an'le mety hoe courant laniny sy production zay mety enjehana. Efa nisy ihany koa ny avy amin'ny ministère tompona andraikitra nidina teny fotony fa tsy nanana vahaolana koa raha mahakasika an'le 500. Dia eo zany le izy dia hoe fitondram-panjakana miteny fa tsy zay ny zava-misy eny fotony. Azon'ny fanjakana ataon'ny syndicat Fisemare ny mandray fepetra toy ny fampanajana ny sakana ara-pahasalamana toy ny elanelana iray metatra eny anivon'ny toeram-piasana. Tokony nisy ny fifampiresahana vao mandray fanampahan-kevitra jerena izay mety ho zakan'ny orinasa indrindra ny afakaba izay mampiasa olona hatramin'ny 2 alina. Andeha kosa indray ary ho arahantsika ato anatin'ity fanadidina manaraka ity ny hevitr'ireo olona nanontanian'ny mpanao gazety teny an-dalana teny mahakasika ny firafitry ny fandaharana manokana nandraisan'ny filoham-pirenena anjara sy ireo minisitra 4 niaraka tamin'ny mpanao gazety telo mianadahy omaly alahady. Maro ihany koa ny fanehoan-kevitra tao anatin'ny tambazotra tserasera marika fa nijery sy ny haino ny fandaharana ny vahoaka malagasy manana fahefana manao izany ho arahantsika ary.
sy ny fanontaniako ety ampiandohana zany mba sitraka ao tompoko raha sitraka dia mahitsy manao hoe mba miaina ny fasahirana ny vahoaka majinika ve ianareo reto mpitondra fanjakana ambony ny mpitantana ny firenena amintsika mifampiresaka izao. Ny ova tsy toy ny mahazatra ny fandarana manokana avy amin'ny fiadidian'ny Repoblika Omaly nanampy ny filoham-pirenena ny minisitry ny fahasalamam-bahoaka, ny minisitry ny fitaterana, ny minisitry ny varotra ary ny minisitry ny serasera. Mpanao gazety avy amin'ny fahitalavim-panjakana iray sy roa avy amin'ny fahitalavitra tsy miankina amin'ny fandimby nametraka fanontaniana. Fandarana manokana niompana tamin'ny fivoaran'ny valanaretina Covid-19 iny Omaly iny nalefa tamin'ny haino aman-jery rehetra misy eto Madagasikara. Tena zava-dehibe aloha ilaina ilay izy satria ny adihevitra momba ny vahoaka majinika aty ambany zany mba misy an'ireny zany dia mba voajeran'ny filoham-pirenena le zavatra ataony satria ny adihevitra ilaina ary tsara kokoa ilay izy satria manaraka zao raha misy adihevitra kokoa an'ireny dia mba tafiditra tsarana ny filoham-pirenena le matra vahoaka majinika. Le fandaharana aloha tsara aloha hoe misy an'ireny afaka amin'izay mba mandeha tsara zany ny adihevitra mba hitan'ny filoha hoe ohatr'izao marina ny fiainan'ny vahoaka. Tsara mihitsy nisy mpanao gazety pour dia misy contre kely ny fanjakana. Samy manana ny fomba fijeriny sy ny hainon'ny adihevitra ny tsirairay, tsy mifandanja ny fanontaniana sy ny valim-panontaniana. Ny andry valiteny mahafa-po toy ireo mpanao gazety ihany koa ireto nanontaniana ireto. Nisy ihany no azo raisina ho iatrany ny fanehoan-kevitra. Fa ny sainy kosa ny atao resaka le hoe ministra ny anandray saika okianina kely ataon'le ministra ny fitaterana. Iny zany rehefa tokony mipetraka le zavatra mipetraka amin'ny tena mana hoe tsy dia tokony ho tsy. Fa tsy tokony hivoaka miditra amin'itony 934 raha ohatra an'ireny zany misy hoe ambony sy ambany le fitondrana hoe raha olona mahavita valeralera kely dia afaka miditra sy mivoaka. Maninona moa ny olona majinika eto Madagasikara ny tsy afaka mivoaka sy miditra fa ny olona avy any ivelany no afaka mivoaka sy miditra. Misy ihany ny azo raisina indrindra ny teny filoham-pirenena amin'ny ankapobeny fa ny sasany amin'ilay fanontaniana petrany tsy voavalina. Dia izay no tiako teneneo iza moa zany no tokony hamaly an'ireo fanontaniana ireny. Hoe tompon'andraikitra ve ozy izy ny fitondram-panjakana amin'izao fivelaran'ny fahafatesan'ny olona zao tsisy namaly. Ministra ny fahasalamana tsy namany. Ny filoham-pirenena kosa namany. Ny azony hoe fampinonana foana indray no nataony la asa tamin'ilay izy. Nefa tokony valiny miandalana hoe iza ny tokony andraikitra. Fandraisana andraikitra tokony atao amin'ny BDP. Betsaka ny olona maty tsy voatery ny hôpitaly any. Iny rangahy iny le gasikara iny zany izy mametraka fanontaniana mahitsy, tena mahitsy mihitsy fa tsisy nanao an'izany ny mpanao gazety hatramin'izay fa ohatrany olakolany aleo mahitsy ohatrandray dia mamaly arakaraka le mpitondra hoe mamaly izy tsara sy mamaly izy anjaran'izany. Tsy ny malagasy rehetra ho ity raim-pianakaviana ity no mahay miteny vahiny ka tokony hitandrina ireo mpaneho hevitra. Ankoatr'izay, niraradraraka ny fanehoan-kevitra tao amin'ny tambazontra ny serasera, fankasitrahana, fankahirezana ary fanakianana. Ireo no teny azo amaritana ny karazana fanehoan-kevitra hita tao amin'ny Facebook. Vaovao hafa kosa indray tsy mbola miatra eto Madagasikara ny fahalalana ny asa fanaovan-gazetina dia antonany maro azy Madagasikara no efa nanaiky ny ampiatra izany. Hoy ny olafitry ny mpanao gazety izay nitarihan'ny filoha Gérard Rakotonirina androany. Voatsela akory izay no nampafantatra ireo fanavaozana nentina tao anatin'ny lalàna mifehy ny serasera sy ny asa fanaovan-gazety. Ny ministera saingy hatreto aloha dia mbola misedra fanohitohinana sy tsindry isan-karazany ity asa ity ho iatrany filohan'ny OGM. Tahaka ny Satonary dia nanamarika ny daty ny 3 Mey teny Soarano ny mpanao gazety io maraina io ary dia hoentiny rinafa ny risosy rivinirina Tekaleony Antsiprian'izay. Antaonany maro no nanaiky ny fahalalahany asa fanaovan-gazety Madagasikara. Miandrika izany fahalalahany izany raha teo ny fanjakana raha ny nambarany ministry ny serasera Omaly. Tsy ny fanjakana mihitsy no andeha hanohitohiny izany raha ny nambarany. Zary saritsariny ihany anefa izany raha ny zava-misy marina no jerena araka ny hevitra nivoaka tamin'ny androm-pankalazana ho an'ny fahalalahany asa fanaovan-gazety no tanterahan'ny OGM androany. Mitohy ny tolona ataon'ny mpanao gazety ho fitakiana ny fahalalahana amin'izao vanim-potoana izao mba hamaliana ny filan'ny mpiaino sy ny mpijery ary ny mpamaky. Mitohy ado amin'ny fahalalahana ny asa fanaovan-gazety eto Madagasikara
mitoy an-trano io indrindraindrindra tamin'ny fotoana tamin'ity taon'ity zany raha nitafitry ny reporter sans frontière dia niemitolarana fahatelo isika miteny ho azy zany taremarika sy filaharana zany tsisy adikevitra fa niemitra tsika na dia misy milaza raha fa malalaka tanteraka ny asa fanaovana gazety fa isika mpanao gazety miaina ny asa fanaovana gazety isanandro isanandro dia mahatsiaritra ho sahirana miady mavy amin'izay azahoana vaovao mba hialana ny tsao sy ny onoono sy ny mety fampitana vaovao tsy marina kanefa foty fitiasantsika mihitsy ny voasakatsakana dika zany tsy misy fahalalana eto na ny fisafidianana ny vaovao voaka sisara tolona zany firy amintsika ny mba mitondra ny hevitry ny mpiaino sy ny olom-pirenena ahafantarana zay maharary azy zay manahirantsaina azy amin'ny fiarahamonina nefa zany teo ny saika sakanana indray zany hevitra zany manampy ny fitondrany zany ahafahany manao mampiatra an'ilay fanjakana tsara tatana fa tsy favalo akory ny mpanao gazety tsy favalo isika fa misy manangam-pahavalo atsika efa milaza marina sy ny zava-misy tsika zay ny ao amin'ny etika sy ny déontolozia teboka voalohany milatondra ny vaovao marina sy voamarina ary voalanjalanja miatra ny amin'ny asa fanaovan-gazety ihany koa ny tsy fangaraharaana hoy ny sekretera jeneraly ny OGM miara Silofo Arjaona maro amin'ny mpanao gazety no hiarany tsindry sy fandrahonana noho ny vaovao avoakany eo amin'ny sehatra ny politika no tena ahitana izany raha ny fanazavana hatrany nisy an'le communiqué navaly ny tale jeneraly serasera ny RSF satria raha nieniny lahatenin'ny ramatoa ministrika rehefa niona tamina solotenana organe de presse le anisan'le voatonona ny émission izy dia niteny hoe miverina fa manao soni taratasy fanekeny lettre d'engagement nefa rehefa niresaka tany amin'ny média hafa ny RSF namoaka an'le communiqué dia nambaran'ny ministère indray tsy misy an'izany zany hoe niteniteny foana ve zany le ministre sa tsapany ihany fa tsy mety le mampanao soni hoe engagement satria le raisina tsotra zany dia hoe eritreretinao sahady fa anota le mpanao gazety fa misy lalàna eto raha manota izy manao fadisona izy dia sazio araka n'le lalàna fa aza sainao manao lettre d'engagement zany satria ohatra ny miteny zany rehefa ny fandaharana no maneho hevitra politika rehefa fandaharana ny resaka raharam-pirenena dia fanakorontanana firenena zany dia ny RSF moa no nahenokanaizany hoe lazay fa tsy nanao an'izany izy ary misy communiqué mihitsy ny soniavan'ny tale jeneraly serasera miteny hoe tsy nanao izany nefa dia ny raha antsika nahita tamin'ny télévisionna malagasy fa ry zareo mihitsy niteny hoe misy io lettre d'engagement io no afahana ary nisy le arrêté nanolo an'le arrêté interministériel teo aloha io zany le hoe voatohitoina dia hita miatraika amin'izay vaovao avoakanao mamoaka vaovao anao androany dia rapitsy tonga dia misy ny antso an-tariby misy ny mampitaritra après an'izay be diabe ntsika ao anaty fiarahamonina ny fanotoinana ny fanaovan-gazety zany dia tsy dia hoe fikapohana mivantana na hoe fidirana ponja fa matetika ankolaka zay le nilazaiko teo tamin'ny namana teo hoe mitana ny fahefana faefatra eo amin'ny tanotandalàna ny asa fanaovan-gazety azo ny mpanao gazety ny misitraka fahalalahana tanteraka amin'ny fanatanterahana ny asany mba hisiany fangaraharaana sy ny fandrosoana eo amin'ny firenena iray fa tsy azo atao ny fanararotana fa mila mifampitsinjo amin'izao krizy ara-pahasalamana izao hoy ny filoham-pirenena omaly nambarana fa tsy tokony hisy fandrodanana na fandroahana olona amin'ny trano mihitsy amin'izao fotoana izao tamin'ny ohatra olona nanaova ny mpanao gazetinay Iaina Rabarsosy Idôle Farakotoniana fanadihadiana mandina izay ny androany dia mbola tsy nisy tamin'izy ireo aloha hatreto no niarany fandrodanana trano na fandroahana nataon'ny tompo-trano fifampirarahana trano no natao saingy ho an'ireo tompo-trano manokana izay mivelona amin'ny hofa-trano kosa dia mangataka fitsonjovana manokana izy ireo raha toa ka tonga amin'izay tsy fahafahan'ny mpanofa-trano mandoha vola itsony izay hoarantsika ny antsipriana izay hatramin'iny sy ny krizy ara-pahasalamana teto amin'ny firenena nisy hatrany fifampitsonjovana teo amin'ireo tompo-trano sy ny mpanofa-trano tsotra izay tavaresaka taminay androany
miatraika amin'ny tsy fahafahana mandofa trano ihany koa mantsy ity krizy ateraky ny valinaretina covid-19 ity. Hatramin'izao aloha mbola tsy nisy nisy fa mbola milamina zany hoe milamina dia raha malala ilay situation misy tsena tsisy ny olona tsisy vola dia mety zany aloha satria mandra-pahatana an'izay vahaolana zany mba afaka mifampirarano ny tompotrano sy ny mpanofa. Tezitezitra ihany izy aloha fa maitsia miandry kely milamina lamin-danina ihany trano voalo ihany fa taratara kely le izy voalo araka fantaovana azy zany fa taratara kely. Manaiky ny fampitsinjo ihany koa araka izany ireo mpampandofa-trano saingo an'ireo izay mivelona amin'ny hofa-trano manokana dia naneho fangatana ihany fa tokony hojerena manokana izy ireo raha toa ka tsy manana fahafahana mihitsy ireo mpanofa-trano. Ohatran'ny anay aloha zany hatramin'ny herintaona ka hatramin'izao dia hoe mba natao hoe mba mandoa foana izy mba milamina foana aloha fa raha misy ve moa problème eny ekena aloha fa hoe za zao manano tena hofa-trano ny fiainako io ny sakafoko ny dépense rehetrarehetra dia micomprendre an'izay ihany fa ny anay aloha zany hatramin'izay mbola tsy nisy aloha hatreto nanomboka ny confinement tamin'ny herintaona hatramin'izao fa raha misy moa zany dia afaka hifandaminana ne. Voalazan'ny filoha Andry Rajoelina Halina rahateo nandritra ny kabary fa tsy azo atao intsony ny fanararaotana fa mila mifampitsinjo tsy tokony hisy mihitsy fandrodanana na fandroahana olona amin'ny tranony amin'izao amehana ara-pahasalamana izao. Fa noho ny amehana ara-pahasalamana dia tsy mbola afaka manao etika famondrina olona kalamanjana aloha ny Canal 7 Events saingy nitondra vahaolana kosa ho any ireo olona izay tia miantsena hanomboka tsy ho ela ao amin'ny fahitalavitra la 7 ny fandaharana téléachat ahitana ireo karazana entana azony rehetra jifaina tsy dia mandany fotoana mitety magazay sy tsy mifangaroharo be loatra amin'ny olona spécial fête des mères no anombohana ny téléachat izay misokatra hatramin'ny 20 Mey ny fisoratana anarana ho an'ireo mpampiranty maniry ny andray anjara ao anatin'izany. Ny tsara ho fantatra rehetra no entiny tompony andraikitra eo anivy ny Canal 7 Events aminao atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Na dia eo azy ireo fepetra ara-pahasalamana tsy maintsy hajaina ho fiatrehana ny amehana dia tsy mitsahatra mikaroka fomba hanamorana ny fiainan'ny mpanjifa amin'ny ankapobeny ny Canal 7 Events indritra amin'izao iray volana latsaka tsy hatongavany ny fetin-dreny izao. Amin'ity indray mitoraka ity dia tsisy ny varotra ankalamanjana ahitana ireo trano efa isan-karazany saingy mitohy hatrany kosa nefa ny hetsika amin'ny alalan'ny téléachat hanomboka tsy ho ela ao amin'ny fahitalavitra la 7 ny fandarana manokana téléachat. Satria no ireo fepetra izay tsy maintsy arahina dia mbola tsy afaka mampivory olona amin'ny alalan'ny hetsika aloha amin'izao fotoana izao. Noho ny fiaraha-miasa izay atao miaraka amin'ny fahitalavitra la 7 dia misy fandaharana vaovao izay atolotra Canal 7 Events anareo. Téléachat spécial des mères izay no anaran'ny fandaharana ary manomboka ny 12 ny volana Mey izao izy io ka hatramin'ny 17 ny volana Mey. Fandaharana izay ampiratsiana ireo tolotra sy entana mahakasika an'izay fête des mères izay zany hoe raha toa ka mivarotra entana ianareo na tolotra izay afaka omenaneny amin'io fetin'ireny io dia asaina ianareo handray anjara amin'izany. Raha toa ka mivarotra akanjo ianareo na kiraro na fitaovana izay hoentina mikojakoja ny volo sy ny tarehy na ihany koa ny firavaka sy ny poketra sy ireo karazana entana maro samihafa izay afaka atao cadeau aneny amin'ny fête des mères dia manasa anareo izay ho anareo izay mivarotra n'izay entana izay na manana tolotra manokana ho amin'izay. Hatramin'ny 20 avrily ho avy izao ny fisoratana anarana ho an'ireo mpampiranty sy mpandraharaha manana entana mifanaraka amin'izay fanomezana ho an'ny neny izay. Ny laharana 03405 407 71 no antsoina ho an'ireo mila fanazavana fanampiny. Azonao atao ihany koa anefa ny mijitika ny page Facebook ny Canal 7 Events raha toa ka te hifanakalo hevitra amin'ny mpikarakara. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray ary raikitra ny fifandonany amin'ireo manaiky ny tambarany Ekosy amin'ny Royaume-Uni sy ireo mitaky ny fahaleovan-tena ny Ekosy nambarany fara fa tsy afaka mandray
fanapahan-kevitra i Écosse manoloana ny ady amin'ny Covid-19 noho izy ireo mbola eo ambany ny fitantanany Royaume-Uni nidina andalambe araka izany izy ireo maly na neo ny tsy fankasitrahany fikamban'ny Écosse amin'ny Royaume-Uni. Etika tafiditra indrindra amin'ny ady atao amin'ny Covid-19 izao nataon'ireto mpitolona ao Écosse ireto izao nidina andalambe omaly ny lanja sora-bavety na ireo manaiky ny tambaran'ny Écosse amin'ny Royaume-Uni na ireo mitaky ny fahaleovantenany Écosse. Ity faran'izay tsy afaka niandray fanapahan-kevitra manokana raha tsy ankatoavin'ny Royaume-Uni ka antony izao etsika izao. Nahazo naneo hevitra malalaka izy ireo na mipetraka aza ny amehana ara-pahasalamana ny antoerana. Tsy afaka ny andray fepetra malalaka izay eto Écosse mahalona izao fianaky ny Covid-19 izao raha mba manam-paniriana ny anakatona ny sistany satria tsy mahaleo tena ambany anefa ny isan'ireo voan'ny Covid-19 eto Écosse. Nietsika ihany koa itsy ankilany ireo manohatra ny isarahany Écosse amin'ny Royaume-Uni nilaza izy ireo fa tsy mahavita na inona na inona Écosse raha tafasaraka amin'ny Royaume-Uni indrindra amin'izao Covid-19 izao. Tsapako hoe mafy kokoa isika raha mitambatra amin'ny Royaume-Uni tsy fotoana ny fisaraham-bazana izao. Amin'ny fahaenina ny volana May ho avy izao no iroso amin'ny fifidianana ireo parlementaire i Écosse nizaratra any anefa ny hevitra ireo mponina ny amin'ny tambarana na tsy amin'ny Royaume-Uni nilaza ny anamafy ny hetsika mandra-pahatonga ny hodady io moa ireo mpitolona mitaky ny fahaleovantena ny Écosse. Dia ny ankoary no hiapitatsika ny any amin'ny météo. Any amin'ny faritry Diana sy Sava ifandiminy raona sy ny masoandro ahitantsika ny maripana farany ambony any Diana 2 degré Celsius, ny maripana farany ambany kosa any Sava 3 degré Celsius. Amin'ny faritry Boeny, Melaka, Sofia, Betsiboka ho an'ny faritry Boeny sy Melaka ifandiminy raona sy ny masoandro, anorana kosa ny any Sofia sy Betsiboka. Ny maripana farany ambony 4 degré Celsius ho an'ny Boeny, Sofia, Betsiboka. Ny maripana farany ambany kosa ho an'ny Sofia, Betsiboka 5 degré Celsius, 4 degré Celsius any Betsiboka ary 5 degré Celsius ny any Melaka raha toka 13 degré Celsius any Boeny. Any amin'ny faritra Atsinanana loatra Mangoro, Analanjorofo ifandiminy raona sy ny masoandro, maripana farany ambony 17 degré Celsius any Antsinanana sy Analanjorofo, 19 degré Celsius loatra Mangoro. Ny maripana farany ambany 20 degré Celsius avy any amin'ireo faritra telo ireo. Eto afovoantany ho an'ny faritry Bonglava sy Itasy dia homalika ny andro araka ny vinavina mety ho toetry ny andro hatrany. Maripana farany ambany 19 degré Celsius any Itasy, 18 degré Celsius Bonglava, 14 degré Celsius ny maripana farany ambony any Itasy raha toka 18 degré Celsius any Bonglava. Ifandiminy raona sy ny masoandro eto Analamanga sy Vakinankaratra na dia hisy ary ny orana kely ho an'ireo faritra roa ireo. Ny maripana farany ambony Analamanga 13 degré Celsius raha toka 12 degré Celsius i Vakinankaratra. Amorimany Matsatrambo ny Orombe ifandiminy raona sy ny masoandro ho an'ny Vadivavafito Nancy Atsimo Atsinanana kosa dia ifandiminy raona sy ny masoandro ary dia isy ny orana kely any amin'ireo faritra roa ireo. Maripana farany ambony 30 degré Celsius any Atsimo Atsinanana raha toka 12 degré Celsius ny maripana farany ambany. Hitantsika ny maripana farany ambany ihany koa ny Matsiatrambony any 14 degré Celsius raha toka 12 degré Celsius ny maripana farany ambony ao Matsiatrambony. Ho an'ny Menabe Atsimo Andrefa Nandroy ary Anosy dia ifandiminy raona sy ny masoandro afana ny andro amin'ny ankapobeny satria ny maripana farany ambony amin'ireo faritra efatra ireo dia any Menabe 13 degré Celsius, ny maripana farany ambany kosa dia 20 degré Celsius. Hitantsika izany any amin'ny faritra Androy. Dia izay ihany koa no mamarana ny logité tompolasy tompovavy akasitrahany ianao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoana anao ho an'ny raha mpitsindrainy tenako veloma toko.
Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Libye, mon détergent préféré. Libye nettoie. Libye vous a présenté le JT. Mes linges sentent très bon. Détergent Libye, green and healthy home. Tsy miambropolo taona ny ara-dalana sy ny kojakosana ny moteranao samy solobeoririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary européanna. Tranombarotra Shamsoula manolotra anao ny le JT. Maman Lisa, c'est l'heure. Pat Presto manolotra anao ny le JT. Presto, maman, coucou. Oh, double action, spray insecticide, là, le plus efficace de tout l'univers. Oro double action, éliminez les insectes, rafraîchis votre maison. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny le JT. Kobahay, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobahay, 500 ariary ny fonosana. Arovo ny tenanao, arovo koa ny hafa. Kubaen manolotra ho anao ny le JT. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous a présenté le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.